microfon iubit, am răbdiu ativ. Ise când la ținei ne-a zuma, am răbdiu funur, stima pe făpul mici. Famirina, ise când am din dur arif. Besoin d'infos, un CIV radio. Vavi ni fotoana ny fampalalambavao eto amin'ny radio antiva omenanao vetrany ireo alohateny. Tsy mankasitraka tetezamita ny ankamaroan'ireo olom-pirenena nanontaniana tamin'ity androany ity. Be loatra ny vaovao diso miparitaka eny amin'ny tambazotra serasera androany nanamariana ny andro maneran-tany ho an'ny fahafahana mahazo vaovao. Noho ny fanekevitra politika kosa no nanasaziany Air France ny Albona Gotarsoa izay tsy ara-dalàna hoy ny nambarany. Dingana maro ihany koa no arahina rehefa mandroaka lehibe na syndika hoy ny randrana syndikaly. Tsy ampy ny tany ambolena ka miteraka ny tsy fanjarin-tsakafo any amin'ny faritra Atsimo Antsinanana hoy ny fikambanana tsy miankina izay miasa ny antoerana. Alakamisy fa 28 ny volana septambra taona 23 sy roa arivo miaraba tompoklasy tongovavy no manasanao ampanajana anaraka ny fampalalam-bavao eto amin'ny radio antsiva amin'ity atoandro ity. Tojorandriaramalala no miaraka amintsika etsy amin'ny lafiny ary teknika Aingo Malala Natalia fa alihajaniana kosa no eto amin'ny fanolorana. Mialohan'ny rozontsika ao anatin'ny atsipirem-bavao dia anaraka ny fandalinana aloha isika. Fandalinana arahinao misaky ny atoandro. Mialoha fampalalam-bavao, fandalinana trangam-piarahamonina, sosialy, tokarena politika, iarahana amin'ny Anick Rahermanana sy Michel Valmire. Eny ary tompoklasy tongovavy dia mbola hijanona eo amin'ny raharaham-pirenena ihany ny fandalinana hoentsika amin'izao atoandro izao. Miarabanao Anick Rahermanana. Miarabanao Michel Valmire, mankasitraka ny mpanaraka ny fandalinana amin'izao atoandro izao. Mitohy ihany moa ny fiainam-pirenena Michel Valmire ary tsy miantona mihitsy akory eo amin'ny fifandraisana ny fifidianana na ny savorovoro ara-politika izay mitranga misy olany amin'ny adala politika eto amin'ny firenentsika fa dia mitohy ny fiainam-pirenena, mitohy ny fiainana andavanandro ny mponina. Porofon'izany moa dia miteny izany ny fanjakana fa mitohy ny programana asa izay ataon'izy ireo. Tamin'ny herinandro ity dia nampafantarina ohatra fa tonga ireo fitaovana andehan'ny voalohany anamboarana ny fantsondrano any efao any amin'ny tapany atsimon'ny nosy. Anisan'ny programa lehibe moa izy ity Michel Valmire ary everintsika fa nandrasan'ireo hoe havana any amin'ny tapany atsimon'ny nosy nandritra ny taona marobe mihitsy ny havitany ny fantsondrano. Ny fantsondrano moa dia sady anampy amin'ny famokarana no anampy ihany koa ho an'ny olombelona izany amin'ny filanany rano andavanandro. Any amin'ny tapany atsimon'ny nosy ny resaka raha miresaka tsika ny fantsondrano any efao fawa ary raha tonga ny tapany voalohany andehan'ny voalohany amin'ny fitaovana dia niresaka ny fanjakana izany fa mbola ho avy ny andehan'ny faharoa. Somary niteraka resabe izy io Michel Valmire satria nanenjehana moa ny mpitondra ny hoe tsy vita ny programa dia naseho izany tamin'ny herinandro ity fa mitohy izany programa izany. Voamaly koa tao amin'ny filan-kevitry ny ministra dia nampafantarina fa hosony avy na ny Marakesy any Maroka ny fanomboa ny tetikasa flyover. Anisany niteraka ady hevitra koa Michel Valmire ho vita sa tsy ny velorano n'Andriamatoa Andry Rajoelina dia fantatra fa mandritra ny fivoriana izay ho tanterahan'ny governora ny Banque Mondiale sy ny FMI any Marakesy izany dia ho tanterahana manomboka amin'ny 6 oktobra ny fanaovatsoniny flyover eto Madagasikara. Ny flyover moa dia ampitohy ny lalan'ny francophonie sy ny lalan'ny Eropa ary ny rond-point etsy amin'ny Maki mampitohy koa amin'ny tetezana eo ambony ranon'ny Koupa avaratra Antananarivo ary ampifandray amin'ny tanàna Tanamasoandro araka ny fampafantarana tany aloha anizany fotodrafitrasa ambarantsika izany. Zany hoe tiantsika ambara Michel Valmire hoe fotodrafitrasa nampanantenainy ny fitondrana ankehitriny io ary izao moa izany vao tanterahana ny fanaovatsonia efa nambarantsika koa na iza na iza teo amin'ny fitondrana Michel Valmire dia ny hoe tsy moramora akory ny fiandrasana koa anontony hoe famatsiam-bola avy any ivelany tony fa matetika aza raha dimy taona ny fepotom-piasana filoham-pirenena anankiray
dia mety afaka folo taona indray aorinana iny vao azo ny famatsimbola izany hoe misy fitoizan'asa foana izany eto amin'ny firenena rehefa miresaka antony vola indramina na famatsimbolan-drasana avy any ivelany itony ary izay foana moa ilay mahatonga an'ilay hoe tokony hananana ny ampopom-pirenena Michel Albert dia miezakantsika manao an'izay oampelatanana mampiasa ny vola sy ny harena eto Madagasikara dia tsy miandro ny tahaka an'izao ny tiantsika ambara koa nefa etsakelan'izay izany Michel Albert dia hoe raha tokana metra-pialana ny filoham-perinasa teo izany satria irotsaka kandida izy dia azo lazaina fa mitohy aloha izany nahoana nahoana ny asa-panjakana ary tsy azo ny kandida hafa lavina koa fa efa any amin'ny kantiny ny kandida Andrajoelina izany fototrafitra sa resantsika izany aloha izany Michel Albert na inona no ambara ary fampitsarana avokoa izany satria efa ho avy ny fifidianana ary iroso amina fampelezan-kevitra isika afaka fotoana vitsy izay foana moa ilay mitranga eto Madagasikara Michel Albert na inona fa andeha ny savorivory sy savoritakeo dia andeha ihany fifidianana ary nytitsika ambara ao anatin'izany rehetra any dia ny hoe miandry indray ntsika izany a ny ambara nyreto kandida izay miisa telo ambin'ny folo amin'ny fifidianana inona no ambaran'izy ireo mandritra ny fampelezan-kevitra inona indray no ampanantenan'izy ireo ny vahoaka malagasy a miandry ny ambara isika Michel Albert ary satria andeha tokoa ny fotoana ny fampelezan-kevitra manomboka amin'ny fahafolo ny volana oktobra izao asa tokoa aloha raha tena tsapa ny retim-panao politika variana miady seza sy misavoritaka ny tena zava-dehibe a ny fanamby a ny lokanady tena miandry eto amin'ity tanindrazana ombonana ity Michel Albert na ara-toekarena na ara-tsosialy fa misy asa izany eto efa natomboka tokony ho toizana misy programma vaovao tokony ho tanterahana aloha Michel Albert na ahoana koa na ahoana mba tsisy ntso ny zara vilana fa hitsinjara araka ny tokony ho izy ny arem-pirenena inona no programma andreo kandida mikasika an'izany ahoana ohatra no hitantanana bebe kokoa ny arem-pirenena mba hahafahana mitsinjara ny harena ara-drarina eto Madagasikara ary izay foana ilay fanontaniana mipetraka izay no mbola mampahantra ny firenena izay no mampisy andreo sokajon'olona samihafa zarazaraina aminao hoe ny manana mpanapitrisa ny mahantra ny sahirana ny eo antenatenany a dia satria tsy mitovy izany fitsinjarana ny harena eto amin'ny firenentsika efa nisy ezaka natao aloha Michel Albert teo aloha amin'ny fanontsiana ohatra ny fifanarahana amin'ny QMM mpitrandraka face mainty a anisan'ny zava-dehibe izany tsisy kandida angamba na iray aza hitsipaka an'izany aloha mandritra ny fotoanany ity fampelezan-kevitra ity raha jerentsika koa ny olana eo amin'ny angovo a dia mamoaka tatitra moa ny jirama fa atreto izany dia tratrany efajato oaty akoatrany any jirama moa misy koa ny avy amin'ny herin'ny masoandro manerana ny distrika dia minoko ianao Michel Albert fa izany any ane zao izany resaka izany no ivezivezy mandritra ny fampelezan-kevitra eo izany hoe isampanantena fa anamboatra indray mpanao solaira maromaro ampiditra any amin'ny distrika nataon'ny fitondrana mpirinasa teo a dia isaky ny fokontany na kommune indray no ambaran'ny afa eo izany hoe ny fotokevitra izany mivezivezy eo Michel Albert ny programma mivezivezy ny programma tokana ihany a fa ny miteny azy fotsiny no olona samihafa izany hoe kandida samihafa raha nisanan-kevitra hafa ve amin'ity resaka angovo ity a tsy efa nitanterana tany aloha daholo izany satria misy amin'ireo kandida no efa filoham-pirenena nitondra teo fa ny tena olona eto amintsika moa Michel Albert mazava ho azy a dia betsaka loatra ny hevitra tena mahavoafitaka ny malagasy bangona tokana ohatra amin'izao fotoana izao ary samy teny an'izany daholy a ny amin'ilay hoe fitsinaram-pahefana na décentralisation dia adino ny any amin'ny faritra satria ny eto Antananarivo ihany no voajery a dia tahaka an'izay foana no entin'ireto kandida kanefa rehefa tonga eo dia tsy hita akory ny apoaka momba aleo tena programma amin'ny fitsinjaram-paritra ary ny anisan'ny manitikitika anisaina Michel Albert ary efa hijerevantsika lavitra sady ny aminy hoe misy koa amin'izao fotoana izao a dia kandida ohatra mpampianatra na manana sekoly ilay kandida dia manatena daholo fa ho voavadiko ny lafi ny fampianarana na misy kandida mety manana andraikitra manokana izy na mahay mikasika ny fitantanam-bola ve ohatra dia ilaza indray ilay kandida fa hainy daholo ny manodidina ny fitantanam-bola eto Madagasikara dia tokony hitandrina ny amin'izay resaka izay ny mpifidy Michel Albert
Rehefa firenena matsy no resahana ny kerermanana dia tokony misandraka amin'ny lafiny maro izany na ny politika na ny toekarena na ny lafiny sosialy dia na ny fanatanjahantena izany hoe amin'ny ankabeny dia ny mpitondra any amin'ny faratampony mandrafitra ny politika ankabeny hitantanana ny firenena ny mahavariana matsy ny kerermanana ny fampanantenana no mety ho betsaka loatra ataon'ny mpanao politika amin'ny vanim-potoana ny fifidianana tahaka an'izao any ka betsaka ihany koa ny mety kobaka ambava mety tsy azo tanterahana na mety tsy ho tanteraka io ihany koa nefa mety ho firesahana misy mantsy ny antsoina hoe resaka azo resahana eo ambony latabatra dia tahaka ny azo hohanina fa rehefa manatanteraka dia sahirana dia sahirana tokoa satria misy pitsopitso ny ara-teknika avokoa ny fomba fanatanterahana an'ireny lafinjavatra ireny izany hoe manomboka izao ny mpanao politika rehefa miresaka amin'ny malagasy izany dia aza miresaka zavatra mety manitsidina fotsiny ary ny malagasy koa tsy tokony handray ambolony fotsiny amin'izay resaka atao fa matetika mantsy ampivily lalana ihany koa ny adhevitra ny eto amin'ny firenena dia lasa mifangaro voraka mihitsy ny adhevitra eto amintsika amin'izao fotoana izao indrindrindrindra moa fa mialohan'izao irosontsika amin'ny vanim-potoana ny fifidianana izao mifangaro ny adhevitra sy ny resaka satria ny olan'ny mpanao politika izay tsy manam-piafarana no mifangaro amin'ny raharaha akobanandro ny fiainan'ny firenena dia lasa tsy mety mizotra araka ny tokony ho izy ny zavatra reny ny vahoaka anjary zavatra hafahafa no eniny vahoaka dia tsy fantatra intsony fa misavoritaka tanteraka ny fomba fahenoan'ny olona azy inona moa mahatonga izany fa mbola tsy ny fampisavorovoroana ataon'ny mpanao politika hatrany tsy ho afaka mijanona eo matsy ny raharaham-pirenena na dia eo azany hoe firosontsika ho amin'izany fifidianana izany amin'izao fotoana izao izany hoe rehefa miresaka isika raharaham-pirenena dia misy ny fiainan'ny mponina andavanandro tsy maintsy tohizana na isy fifidianana na tsy misy fifidianana dia tsy maintsy mitohy ny fitsaboana eny amin'ny hôpitaly tsy maintsy mitohy ny fanamboarana sy ny fanatanterahana ny antota taratasy tsy maintsy mitohy ihany koa ny fandrindrana ny fiainana ara-tsosialy na ny fiainana ara-toekarena ho an'ny firenena iray manontolo ny dikan'izany tsy maintsy misy olona trany izany mitazona an'izany andraikitra rehetra izany ary izay ihany koa matsy ny antsontsika hoe sens de l'état ao anatin'ny andraikitra izay tokony ho raisin'ny tsirairay avy amin'ny izay nomeno ny vahoaka azy arak'izay fahefam-bahoaka izay tokony ho tanterahana ao anatin'ny fatamberina andraikitra ho an'ny malagasy izay mandoa ny hetra satria dia ilaza ve ntsika fa rehefa mandeha tahaka an'izao ny fividianana dia tsy tokony andoa hetra intsony ny malagasy na tsy tokony andoa hetra intsony ny daholo be fa andeha ny fividianana ny dikan'izany rehetra zany matsy dia mifangaro vondraka ny resaka amin'izao fotoana izao anika rery manana dia ny mahatonga antsika iresaka an'izany moa dia hoe mitombona tokoa raha ve ny adhevitra atao amin'izao fotoana izao hoe misy fifidianana atao eto dia ny adhevitra dia any amin'ny hoe iza no tokony no mitantana izay tsy misy idira ny kandida aloha ny resaka tahaka an'izany fa mety ho resaka ny daholo be satria lasa mifampilakisa fotsiny izany raha izay no adhevitra satria raha ohatra ka fifidianana ny resahana ny mpitantana ery ambony izay efa napetraka dia ny hoe rehefa tsy nanaiky izany ny filohan'ny antemeran-dolona dia izay ny nambaran'ilay rafi-pitsarana faratampony izay tsy azo ivalozana ny didy avoakany hoe ny governemanta izany no miara-mitantana ny raharaha eto amin'ny firenena ho amin'ny fampandehanana n'izany rehetra izany ny kerermanana satria tsy misy afaka iteny eto hoe tsy azo asiana famatsinjiro tsony satria efa tapitra ny fepitopiasany ilay filohan'ny pirenena ary tsy misy intsony ny famatsiana rano satria efa tsisy intsony fa iroso amin'ny fividianana antsika izao dikan'izany tsy maintsy mandeha ny raharaha ny tokony ho azohoana sarahana azy fotsiny izany hoe tokony ho mazava tsara ny fisarahana izany andraikitra izany izany hoe tsy misy idiran'ny governemanta ny resaka fifidianana mijanona atreo amin'ny famoahana ny didim-panjakana manaiky an'ny mpifidy ihany sivifolo andro mialohany anatanterana ny fifidianana ary mijanona amin'ny hoe famaritana ny vola eto manana ho amin'ny fifidianana ho karakarainy any karakarany ny vaomera-pirenena maleo tena amin'nysahana ny fifidianana azy ny raharaha ary rehefa banga ny toerany filoham-pirenena dia tsy anjara ny any amin'ny seni ny miadhevitra amin'izany satria indraindray any amin'ny seni tsika dia any no miadhevitra any amin'ny hoe tsy mety raha ohatra ka tsy najaina ny fitantanana ny firenena fa tokony hitsy no mitondra fa tsy hitsy dia rehefa tonga ary indray dia fifidianana ny resahana dia hoe maninona ny governemanta no mita ka io izany
lasa hoe mivily le ady hevitra satria fifidianana resahana dia ny hoe ao anatina fotoana vitsy ane dia hifarana tanteraka izany fepitaom-piasana izany ho an'izay na ny governemanta amin'izao fotoana izao na izy na izy hitantana vonjimaika na filohan'ny antenimerin-dolona dia hijanona ihany izay asa izay fa ilay fifidianana izany ny tokony edikevitra rehefa hiady hevitra ny mpanao politika any amin'ny fifidianana ny ary amin'ny fitantanana kosa dia ny amin'ny fitantanana dia anjara ny ery politika izay manana ny tsindrileta-pahefana na ny mpanao politika izay manara-maso ihany koa ny fiainam-pirenena indray no miresaka an'izany fa manjary mifangaro be ilay resakantsika ao anatin'izao ady hevitra izao ka indraindray tsy zaka ny malagasy intsony ny miaino an'ilay ady hevitra satria lasa mandeha lavitra loatra izay ny fandehan'ny raharaha eto amin'ny fiainan'ny firenena izany sady ny mpanao politika koa moa dia indraindray miteny amin'ny fomba avo loatra angamba Michel Albert mba hoe anakotakonana n'ilay ataontsika hoe teny ara-politika mampanantena pokaty ny vahoaka dia somary atao ambonimbony sy lafi ny ara-teknika izay ngamba no azo amitinana n'ilay nambaranao teo izany hoe sady efa manipiteny izany tsika ny amin'ny hoe ho avy tokoa ilay fampielezan-kevitra amin'ny 10 Oktobra Michel Albert dia efa manara-maso tsika hoe iza no kandida iteny eo sy mbola mahasandray ampanantena vahoaka na ampanantena ny tsy misy amin'ny vahoaka malagasy any satria efa misy fotodrafitrasa aloha eo izany a dia misy zavatra tokony hotohizana amin'ny ankapobeny dia sady miresaka ihany koa tsika Michel Albert miresaka ihany moa ny mpanao politika fa miresaka koa ny fanjakana satria izay koa no tena tiatsika natongavana teo Michel Albert hoe tokony andray ny andraiky ny feno izany amin'ny ankapobeny ny fitondram-panjakanana fa tsy ho variana koa aloha hitantana n'ilay krizy politika satria araka nambaranao teo a dia efa manana ny andraiky na ny raha ny sehatry ny fitsarana ny ACC ny SONI sy ny sisa izay mikarakara n'izao fifidianana izao ny communauté internationale tsy azo adinoana Michel Albert fa anisan'ny tena mandray andraikitra feno amin'ny fikarakarana n'ilay fifidianana dia ny governemanta izany izay tantana ny prime ministra ny governemanta hifarombonana dia tokony andray ny andraiky ny feno amin'ny fijerena manontolo ny fisotra ny raharaham-pirenena satria izy ny tanisaintsika rehetra teo ny tanisainao Michel Albert maromaro ny olana ankehitriny a karte faritra maro no tsy manana rano avy amin'ny jirama efa ny antsika hatramin'ny omaly a betsaka no mitaraina ny jiro moa mbola misy fahatapahany ihany ny telestasy sy ny sisa ny lafiny hafa ara-tsosialy a ahoana ny fijerena ny fiavian'ny orana ny fiomanana amin'ny fotoam-pahavaratra Michel Albert ahoana ny fandehany famatsiana ny vary ny mponina amin'izao fotoana izao a ny avy ao anivon'ny ministeran'ny varotra moa milaza fa dia efa tonga ihany ny vary aloha tokony afarantsika ary mbola manaporofo izany fa mbola miankina amin'ny anivelany amin'ny ampahany ihany sika amin'ny resaka vary Michel Albert satria mbola tsy ampy ny vokatra eto an-toerana ny sy olana kely te hoe tsy afaka mivoaka intsony na mameny variny ny any Indy a dia anao ahoana ary ny fandehan'ny varo avy eto Madagasikara amin'ilay afarana Michel Albert satria efa mandeha ny fanararotany reto ataontsika hoe mpanafatra vary avy any ivelany a manoloanan' izany izany hoe misy lafiny maromaro izany tokony hojerena aloha Michel Albert satria tsy miantona fotsiny a eo amin'ilay politika FFKM sy ny sisa ity raharaham-pirenena ity fa mitohy a eo am-piandrasana ny fisokafa ny fampielezan kevitra sy ny fifidianana moa izay nangatahany mpanao politika eto Madagasikara zany hoe ampahany kely ao anatin'ny ampahany maro amin'ny fiainan'ny firenena zany ny firesana ny raharaham-pifidianana zany hoe tokony ho raharaha kobanandro ny firenena ihany ane zany ny karery manana tsy tokony hoe aompana manontolo amina fifidianana akory ny ady hevitra hitranga eto amin'ny firenena satria zany tetiandro efa mipetraka hatrany amin'ny 5 taona lasa zany hoe lalam-panorenana mihitsy aza ny no mamaritra an'izany hoe rehefa tonga ny 5 taona dia tapitra ny fepitaom-piasany ny filohan'ny repoblika dia faritany mazava tsara hoe 10 andro na 10 andro melohany atapy eran'ny fepitaom-piasana no tsy maintsy atao ny fividianana dia mamaritra an'izany izy dia efa tsy tokony hoe zava-baovao ane izany anika rery manana ka hoe any ny ompana ny ady hevitra fa ny fikarakarana an'izany efa nomena ny maleo tena rahora teo moa izany dia ny vaomera pirenena maleo tena misahana ny fividianana satria io ihany koa nefa ny ekeny ny mpanao politika rehetrarehetra dia any izany ny anaovana n'ilay fividianana fa ny raharaha kobanandro koa mbola betsaka ihany koa ane anika rery manana angamo azo eritreretina ho ajanona tokoa hoe miaraka amin'ny fividianana atao eto amin'ny firenena no hoe miara-tapitra amin'ny
fametrapelan ni filoham-pirenena ny resaka fandriam-pahalemana ny fitandrona ny filaminana ny resaka fandrindrana ny raharaha ankapobeny eto amin'ny fiainan'ny firenena satria na ny sisitany aza tsy avela ho gaboraraka fotsiny tahaka an'izany zany hoe tsy masakana tsy anoy akory ny raharaha andavanandro ny firenena ny fividianana fa tsy tokony hoany mba tsy resantsika ny karery manana somavesatra loatra ny hoe variana amin'ny adina kolana antsika fa ny adiny ombalahy dia tokony tsy maintsy hoatrea tsika inona moa ny adiny ombalahy izay tsy maintsy atrehana dia ny fiainam-bahoaka isan'andro isan'andro ny amin'ny hoe ahoana ny fomba andrindrana ny fiainan'ny malagasy rehefa tonga ny vanim-potoana ny fampielezan-kevitra mbola afaka manohy ny varotra ny asa mandraharahany an-trano ve ny mpivarotra sa ho voelingely ny mpanao politika dia tsy afaka manatanteraka an'izany asa mandraharahany zany ny mpizahan-tany ve mbola afaka miditreto sa hoe miatrika fividianana isika tapitra ny fepitom-piasany ny filoham-pirenena efa tsisy filoham-pirenena intsony eto dia tsy tokony isy intsony zany fizahan-tany zany zany asa be dia be zany zany tokony mbola hoe ho atrehan'ny firenena isan'andro isan'andro ary tsy de resahana firy moa zany fa de tena ny ohatrany hoe rehefa miaino haino manjery mamaky any amin'ny tambatsotra serasera mijery ny haino vakijery de ohatrany hoe tena tsy misy afa tsy fifidianana sy politika sisa ny raharaha ny firenena eto fa tokony ho ajanona daolo ny raharaha hafa rehetrarehetra fa dia variana amin'izay lafiny ara-politika izay ny malagasy iray manontolo etsakilany nefa rehefa nanontaniana aloha ny malagasy dia matoy izy ny miresaka ny hoe tsy milany zany anao tetezamity zany de fantany hoe mety misy sakoroka le tetezamita mety anyelingelina azy amin'ny asa mandraharahany andavanandro zany ary mety tsy afahany mikaroka ny vola satria ny malagasy moa dia ao anatina fahasairanana tanteraka amin'izao fotoana izao rehefa tsy nahazo nanao ny asa mandraharahany nandritry ny taona maro ary misimihitsy azany hoe tsy naverina intsony ny kapitaliny mba hahafahany manoho ny asa mandraharahany tao anatin'ireny covid ireny dia ampiana koa karazana fiboana vaovao indray ve sanatria hoy ny malagasy dia izany no mahatonga azy ireo manana tsy maintsy voatery zany misafidy ny hoe antsy akenay ny anao an'izao na anao an'izao fa alohandeha amin'ny zao fotsiny ilay izy dia mandeha izay manoho ny asa mandraharahanay ianareo manao ny politika ianareo dia samy tokony amin'ny asany zany ny rehetrarehetra rehefa ohatr'izao fa tsy tokony hoe variana fotsiny amina lafiny zavatra tokana isika anika rery manana atreo ny fandalinantsika tamin'ny ity atoandro ity tompo lasy tongo vavy mamarana an'izao herinandro zao fa hiditra amin'ny herinandro vaovao isika amina volana vaovao ihany koa zany hoe afaka telo ambin'ny folo andro dia hikatroka ny mpanao politika ary eo zany dia amen'ny kianja amin'ny alalan'ny fampielezan-kevitra ny raharahan'ny vahoaka kosa nefa itoy andavanandro zany irosontsika ao anatin'ny fampahalalam-baovao aloha amin'n'ity atoandro ity faly ajaniaina ny anomboantsika azy moa dia ny resaka rehefa miresaka an'izay rehetrarehetra izay tsika dia teo moa ny IMF izay ny resaka fa tena ny any anatin'ny tambajotra serasera no tena be vaovao diso indrindra miely amin'izao fotoana izao ny tambazotra tserasera no tena nampiroborobo ny vaovao diso miteraka zava-doza ho an'ny fiarahamonina nefa izany satria manome vahana ny tsaosan'ny vaovao diso manana andraikitra lehibe hiadiana amin'izany ny mpanao gazety amin'ny fanamarinana ny vaovao izay avoaka ramatoa Lovarabary mpitarika ny IMF action media francophone no miresaka momba izay teo amin'ny fandraisam-peon'ny ombiny andriana barjona sy ny vaovao inina no tsoiny ny olona sasatsasany na anaovany resaka asa tongam-barotra raha antsika mahita ireny ireny hoe misy manao tokam-barotra vokatra anankiray tsy fantatra vaiza fa ataon'ilay izy a mipotra tampoka vany sy ny sisa sisa dia ireny zavatra rehetra ireny aza hitantsika mihitsy fa miteraka olana eo anivon'ny fiarahamonina na eo amin'ny lafin'ny fahasalamana io na eo amin'ny lafin'ny politika io na eo amin'ny lafin'ny fanabeazana sy ny sisa sy ny sisa ary ny betsaka izy amin'izao fotoana izao noho ny firoborobon'ny tambazotra tserasera raha antsika mahafantatra eto Madagasikara fa be mpampiasa be mihitsy ny Facebook dia anisany vao mainka nanome vahana ny fandehan-tsao sy ny resa-be ireny zavatra ireny dia izay no rehefa mijerena dia hoe anisany manana andraikitra lehibe entina hiadiana amin'ireny ny mpanao gazety satria miteradoza ho an'ny fiarahamonina miteradoza ho an'ny demokrasia ireny vaovao diso na ninina no disoina indraindray vaovao diso a tsika tsy mahafantatra akory hoe diso ilay izy fa mahita hoe olo-malaza ny manaparitaka azy na olo-mpantatra olo akaiky ny manaparitaka azy any dia mizara fotsiny tsika dia vao mainka mihitatra le izy dia izay no nahatonga an'ilay hoe
misy andraikitra raisin'ny fiarahamonina raisin'ny mpanao gazety satria moa ny AMFM misehatra eo amin'ny asa fanaovan-gazety any dia izay na tonga hoe misy adidy tokony ho raisina misy andraikitra tokony ho raisina tsy isika eto Madagasikara rery any koa ny voamanokana io isika raha ny azo lazaina hoe tara eo amin'io resaka io satria any amina firenena maro tsy eto Afrika manerana ny izao tontolo izao a efa raha mahita ianareo a gazety maro ny efa manana n'ilay antsontsika hoe rubrique resaka vérification des faits fact-checking raha miendrika omena vaovaovao marina ny vahoaka mba ho fanajana ihany koa ny demokrasia misy fiatraikangoavana amin'ny fiarahamonina ankehitriny izay fanaparitahana vaovao diso izay raha matoa Andriambolanoro Miray mpandrindra nytetika asa ao amin'ny fondation Frédéric Hébert no miresaka momba izay ny olom-pinenena rehetrarehetra dia miendrika mahazo vaovao hoy ny teniny taolo hoe marina mitavozavoza resiny milainga tsara lahatra tsy teny izay hoe inona ny vokadratsiny fa efa samy mahalala an'izany tsika ary indraindray raha mety hoe isika mpanao gazety koa indraindray misy vaovao alefan'ny olona amin'ny réseau sociaux ohatra tadintsika fa eo amin'ny 2 milliard mahery eo ny mpampiasan'ny réseau sociaux a indrindrindrindra amafisiny izay satria hita hoe maro ny olona tonga dia mandray a izany hoe consommateur ny réseau sociaux nefa ny vaovao rehetrarehetra izany a dia tsara marinina avokoa ary mila fantatry ny olom-pirenenan tsirairay hoe aika ity vaovao eniko ity a sy hitany masoko ity a tsara ho marinina fa tsy tonga dia ao amarinina fa tsy tonga dia nizaraina ary amin'ny ankapobeany dia tena hoe mihinana ambolin' izay vaovao rehetrarehetra mivoaka ny olom-pirenena ary tsika rehetrehetra dia mety ho victime ny an'izany vokadratsiny izany ao vaovao mety hoe avadika le izy a na ao koa ny mety hoe sarotsaromana dia lasa tsy mahazo vaovao tena marina isika aminay ny vokadratsiny dia voahosihosy ny demokrasia satria lasa mivadika ny tena fahamarinana ary amin'izay fotoan'izay tena ny zoan'ny olom-pirenena anankiray a azo vaovao marina mihitsy a no voahosihosy raha misy izay désinformation izay misy ny tetikasa iadina amin'ny famoahana vaovao diso ka anaovana ny antsoina hoe fact-checking na ny fanamarinam-baovao entina manamarika ny andro maneran-tany ho an'ny fahafahana mahazo vaovao fa nilaza kosa ny filohan'ny antoko politika madio na ny APM Andriamatoa Rakotoarso Albon na Ibaba fa noho ny fandraisana anjara tamin'ny ady hevitra politika tamin'ny haino aman-jery no nanasaziny ny orinasa izay asany azy izay mety hitarika amin'ny fandroahana mihitsy maromaro ny fiampangana azy tamin'izany ka isan'izany ny filazana fa namoaka tsy ambaratelon'ny mpanjifa ny orinasa ampitaterina izay asany izy eo ihany koa ny filazana fa nisy ny tsy fanajana ny tsiambaratelon'ny orinasa tsy tamin'ny anarany orinasa nefa no nandraisany anjara tamin'ilay ady hevitra fa amin'ny anarany antoko APM toy izao ny fanazavany ny filohan'ny APM Andriamatoa Rakotoarso Albon na Ibaba teo amin'ny fandraisam-peon'ny ajatena raha andriamisaina misy a ny fifahinianana nataoko a tao amin'ny fandaharana anankiray ady hevitra tamina haino aman-jery tsy miankina amma filohana antoko politika no ny vahinianako a tao amin'ny fandaharana io ary ny fototry ny olana ny tranga tao anatin'ny fandaharana io a dia ilay filazako ampahana tonikira anankiray a ilay hoe omaly tao am-paosiny dia misy taratasy iray milaza fa izy andray ny vorombi noho izay antony izay dia misy fiampangana vitsivitsy nalefa ny any amin'ny toerana iasako ety ampiandohana ary dia lazaiko mazava amintsika fa iazako tsy afangaro mihitsy ny tontolon'ny asa sy ny tontolo a politika na izany na tsy izany lazaiko amintsika ihany ilay fiampangana ny voalohany dia hoe ny fiasako ao amin'ilay orinasa mpitaterana ary ny fanekeko an'ilay fanamariana nataon'ny mpandray anjara anankiray ny fiampangana faharoa dia makasika ny ialana tsiny amin'ny teny vahiny divulgation na information ana client na hoe fanambarana tsy ambaratelo ana client anankiray tao anatin'ny orinasa ary ny fampiangana fahatelo a dia hoe non respect des règles de confidentialité na ihany koa hoe tsy fanajana tsy ambaratelo ny tolon'ny asa fa efatra farany teny hoe atteinte à l'image de l'entreprise izany hoe fonitohinana ny image n'ilay orinasa izay iasana izahako hidirana tsirairay izy ireo a ao anatin'izay a fiampangana izay satria rehefa nisy izany ilay tsindry ilay taratasy izay nolazain'ny tale generalin'ny orinasa izay tsy hotononoko a dia miroso izy ireo a tamin'ny procédure hitadiavana ny sazy faran'izay enjana dia tsiny izany fa ny licenciement sans préavis pour faute lourde
Tsy misy profo avokoa ireo fiampangana rehetra nambarany orinasa akatsy ara-dalàna raka izany ny fanasaziana fa tena nisy tsindry politika nilaza ho mandà ireo fiampangana rehetra noho ny tsy fisian'ny profo mazava ny filohan'ny APM manantena ny eo anivon'ny sampandrara misana ny asa na ny inspection de travail mba hitsara ara-drary ny tiraray ity ny filohan'ny APM. Izaho zany de mahatsapa hoe ny demarche natao tao anatin'ity fandroana itya dia raisiko toy ny licenciement abusif, zany hoe tsy ekeko ary lava. Mahatsapa iny koa ny tenako fa somary misy fanavagavahana ara-politika ao anatin'ny tontolo ny asa izay nahazo an'ity tranga mahazo atya ary mifandipatra amin'izay voalaza ny lalam-panorenana ny 7 ny 14 ary ny 20 ny lalam-panorenana ny Repoblikan'i Madagasikara. Raha nisy ny tsinety nataoko tao anatin'ny orinasa dia vonona ny tenako tompoko andrainy sazy ara-drariny izay hitan'ny orinasa fa homendrika an'izany hoe tsy mety nataoko izany. Saingy kosa miankina amin'ny inspection du travail ny lasako amin'ny tontolon'ny asa sy ny hoaviko amin'ny tontolon'ny asa. Matoky ny fahendren'ny inspection du travail ary matoky fa hitsara amin'ny alalan'ny feo fieritreretana madio sy mangarahara ny inspection du travail satria raha ny fahafantaranay azy dia fa lasa any amin'ny inspection du travail ilay dossier. Farany dia tena miantso ny mpanao politika rehetra ny tenako, miantso ny antompo politika rehetra, miantso an'ireo kandidat 20. Eto ny tenako dia milaza sy manambara fa tolona iraisana ny fitakianay antompo politika madio. Mety hitarika ny fampiatoana ny asan'ireo mpiasa rehetra mivondrona ao anatin'ny fivondronan'ny delegen'ny mpiasa ny fisian'ny tsindry azo lena atao amin'ny delegen'ny mpiasa toy ny mahazo an'i Baba hoy ny mpandrindra ny fivondronan'ny sindikan'ny mpiasa. Hitantaratra mantsy fa noho ny antoko politika no antony ara-politika no nandraisan'ny orinasa iasany ny fepetra fanasaziana. Manoloana ny raharaha anenjehana ny kamarady Rakoto Arso Alban na Gangsta Baba antsoina ihany koa hoe Baba, délégué syndical SVS ao amin'ny randrana syndikaly izay mpiasa ao amin'ny Air France sy araka ny fanambarana efa nataony ny FSMM ny fiombonambeny ny syndikany ny mpiasa malagasy nandritra ny fionambe voalohany tao ankatso ny 5 aogostra taona 2020 teoa izay milaza toy izao ny tsy fanajanany zony mpiasa sy ny fanaovana antsojay aminy eny fanadia amina mpiasa tokana monjaza dia mety hitarika avy hatrany amin'ny fampikatson'ny FSMM ny asa mandara rehetra eto amin'ny tany sy ny firenena iray mam. Noho izany tsy azo na ekena velively ny fanaovana antsojay sy fandroahana mpiasa noho ny antony politika faharoa. Mila tonga saina isika mialagasy manoloana ny fanimba zimbana sy fanosehosena asina mahamalagasy antsika izay efa nataony mpanjanaka ara-tantara sy mbola tohizany mandraka ankehitriny. Fahatelo, tsy ekenay ary toerinay amin'ny herinay manontolo ny fanaovana zinona asa sy ny mpiasa malagasy koa atsaharo tsy misy atakambo ny fanitsakitsahana ny zon'olombelona ny zo syndikaly sy ny fanenjehana ny mpiasa malagasy ary indrindra indrindra ny fanohitohinana ny fahalalahana amin'ny teny sy maneho hevitra. Professeur Ravelonirina Sami Gregoire avy amin'ny fivondronan'ny sindikan'ny mpiasa izay nitondra fanazavana teo izay izy ihany koa moa izay mbola nilaza fa tsy nisy voaja avokoa ireo dingana tokony arahan'ny orinasa amin'ny fandroana mpiasa tamin'ny tranga nahazo an'i Rakoto Arso Alban na Ibaba kanefa izy dia ao anatin'ny delegen'ny mpiasa ao amin'ny orinasa izay hiasany. Ny fiombonambeny ny sindikan'ny mpiasa malagasy dia misarika ny sain'ny inspection de travail mba handinika tsara ny zavatra mitranga ankehitriny satria aoka mba ho ampiarina trany ny mahatany tandalàna any Madagasikara ka ninoninona mety ho tsindry any ambadimbadika any dia eo ambany masotsika ary fantatra ndretrarehetra ny lalàna mifehin'ny asa sy ny mpiasa. Noho izany tokony ho apetraka tsara zay satria isika dia eto Madagasikara no miaina, lalàna eto Madagasikara no tokony ho ajaina sy ampiarina zay vao mijery ny lalàna avy any ivelany. Misy dingana sy antanantohatra
ny mety ho fanasaziana na ihany koa ny fanoroahana ny mpiasa. Ko noho izany tsy azo atao ny mandroaka mpiasa fahatany, ary aoka ho fantatsika tsara fa delege ny mpiasany Andriamatoa Rakotoarisoa e. Noho izany misy fepetra manokana araka ny andininy fa enina amby dimampolo amby zato ao amin'ny code de travail la numéro 2003-044. Mila jerevana zany, tsy hipetraka fotsiny amin'izao ary tsy anaiky lembenana fotsiny amin'izao ny fiombonambeny ny syndikat ny mpiasa malagasy, fa dia de amin'ny ara-dalàna ifampiaro sy ifanohana tsy anaiky ny fanitsakitsahana izay heverinay fa mbola taratry ny mety ho fanjanahana izay nisy hatramin'izay ka mbola toizana ankehitriny. Marina fa tsy ny frantsay no halakory fa kosa hita ankehitriny fa misy orinasa vahiny be dia be izay tsy manaja ny zony ny mpiasa ao aminy, araka ny fitarainana tonga aty amin'ny fiombonambeny ny syndikat ny mpiasa malagasy. Koa tsy maintsy mijoro ny FSMM miaro an'izany rehetrarehetra zany satria hafa ny andro taloha, hafa ny ankehitriny. Fa tsy mankasitraka ny tetezamita ny ankamaroan'ireo olom-pirenena nanaovana fanidadiana tamin'ity androany ity, tsy vahaolana hoy izy ireo amin'ny afa-pandrosoana an'i Madagasikara ny firosoana amin'izay tetezamita izay. Ary antsika tao izao ny fanidadiana nataony Nemia Ramanantena Soa. Raha amiko aloha dia tsy ilaina ny tetezamita, satria izaho ireo olona rehetrarehetra misisika ao amin'ny tetezamita ireo a, olona efa tao amin'ny fitondrana, ataoko hoe olona rosy ray a no tsy efa tao, ary ireo mpamotika firenena fa ny harem-pirenena ny tedavin'ireo orobaina ka ty Madagasikara ity tedavin-dry zareo zany hoe zarazara ao anjakana. Fa raha amiko aloha, raha amiko manokana, tsy ilaina ny tetezamita satria izaho atao tantely afadakotry Madagasikara. Ireo te efa teo taloha ireo zany inona ary adininy atao amin'ity firenena ity atonga azy isisika, satria raha ohatra ka tonga ny tetezamita samy mandroba daholy. Faharoa manarakaraka an'izay, le milatsaka ao anatin'ny tetezamita io a, misy efa nilatsaka foana atao tsy nahazo vato, inona ny mampisisika? Misy antony ao, misy zavatra tsy mety nataon'ireo tao. Fa raha amiko manokana aloha, aleo asiana ny fifidianana. Amiko le resaka fifidianana, amiko aloha aleo ifidy, satria raha ohatra ka tetezamita vao mety mitsingidina ho a Madagasikara kara androba daholo ange ny mamay an'ireo e. Ka raha ohatra ka misy ny fifidianana zay lany eo, tsy maintsy mampihatra ny lalàna. Aloha izy fifidianana fa ianareo ihany ane le vao tsy izy ampidika mandratra tsy ilaina ny fidirana amin'ny tetezamita, fa aloha raha mirosa ny fifidianana, satria raha mirosa ny fifidianana tsika afaka ny kandidat tsirairay avy samy manana ny vinany, samy manana ny vinam-pandrosoana Madagasikara. Ka raha ohatra zany tsy le kandidat mahaleo tena mihitsy hoe manana ny vina mihitsy hoe zao ny entiko ampandrosoana ty Madagasikara ty a, dia tsy anjoso mihitsy le Madagasikara raha miditra amin'le tetezamita tsika, satria lasa fitonjana iraisana any eo a, lasa tsy afaka mamoaka an'izay tena heviny sy tetika entiny ampandrosoana Madagasikara zany tsirairay, satria tsy maintsy voasakasakana amin'le tetezamita. Fa aloha raha mirosa ny fifidianana dia zay lany eo lany afaka amin'izay izy afaka mitondra tsara ny etaetapony sy ny vinany afa mampandrosoana Madagasikara. Raha antinay aloha zany a, dia aleo mirosa ny fifidianana fa tsy mety aminay le tetezamita, satria amin'izay mba hoe olona ray foana no mifehy mitantana, fa tsy raha ohatra maka tetezamita dia olona betsaka be miaraka amin'ny sarombaka daholo eo amin'ny resaka fitondrana, fa hoe olona ray zany a. Fahavariana amin'ny fitadiavana isan'andro ny olom-pirenena ka tsy liana amin'ny adala politika izay misy amin'izao, hoiatrany ny fanadiadiana izay natao tamin'ireo olom-pirenena rahantsika toy izao. Asa tsy mitrandro samy mihitsy ne, fa liana miasa zao dia tsy dia hoe mifantoka be amin'izany. Dia io zany a ny zareo any ambony ihany miady fa mivahoaka tsisy miraharahana zany amin'ny fety aminahy tsy ilainy zany, satria zao le akory politika de tavin'ny zalahy io zany a, za tsy mamenatra mihitsy tena zany mitady seza zalahy aloha mba hinanana, fa ny tena izy tonga de atao any amin'ny fifidianana samy fidy de tsisy an'izany hoe gazy vaza zany, fa ianao aveo mena citoyen français tsy andray, fa alefa sy ny fifidianana de miala zay resy e. Ary amin'izao a tsy possible mihitsy any alavato zany, teneteneniko anao zany teknôlôjia efa mandroso, satria zareo ndeo manaiky amin'ny vava foana hoe tombontsoa ambonin'ny firenena no jereny, fa ny asa taony anefa tsy arak'izay. Je pense hoe tsy mitondra makaiza de izy raha tsy nitoetsain'ny mpanao politika mihitsy no miova ifotony, nefa ahoana ny anaovana an'izay? Raha ny amiko manokana zao dia fahitako ny fiainana amin'izao a, dia any amin'le fitadiavana sakafo any zao ny tena hoe imasoany ankamaroan'ny olona, satria maro be ny tsy anasa dia
ny eo amin'ny resaka hoe politika ohatra ny efa tsy de mataitra ny olona firy tsony hoe ohatra ny efa leo ny akamaroan'ny olona amin'ny resaka politika. De lasa manokana zao tena le any amin'ny politika aloha tena tsy ao mihitsy ah, raha mitanina ny resaka momba politika de tena tsy ohatra ny tsy de mataitra na le izy. Zany hoe aminao manokana zany tsy ilainy zany hoe jinika politika zay tadiavin'ny mpanao politika amin'izao zany. Raha amiko manokana de tsy de tena hoe ilaina be zany zay fa aleo mirosan'ny fifidianana zay ihany. Tena raha hoe azona atao zany a zay olona rehetrarehetra acteur politika amin'izao a faranatanteraka daholo mihitsy ny karera politika any rehetrarehetra aloha na ny taloha io na izao ny ankehitriny zao de rehefa avy tapitra daholo iny de mamerina tena hoe kritera vaovao ana olona mpanao politika vaovao fa raha le fanaovana politika hatramin'izay an'le eto a tsy zaho tsoroko fa tena zaho tsy mieritreritra ny andeha hifidy zany tso efa hoe tsy misy hoe confiance zany tsy misy hoe fahatokisana ny resaka hoe fitondran'ny fireneny zany tsony tsy izy ka tsy za tsy mamihaino an'le fa de tsy haiko mihitsy raha resa politika tsy fantako tena marina tsy maninona tsy mihaino an'ireny a de tsy mahafantatra momba le izy mihitsy. Ny lafim-baovao hafa kosa indray tsy ampy ny tany ambolena ka miteraka ny tsy fanjarin-tsakafo any amin'ny faritra atsimo atsinanana raha ny tatitra izay nataon'ny fikambanana tsy miankina miasa any an-toerana kaominina folo ao anatin'ny distrika ny Farafangana sy Vangaindrano no nanaovan'izy ireo fanadihadiana mikasika izay olana amin'ny tsy fanjarin-tsakafo izay. Androany moa nanao tatitra mikasika ny olana miteraka ny tsy fanjarin-tsakafo any amin'ny faritra atsimo atsinanana io fikambanana tsy miankina io. Ny talen'ny fikambanana Code Menabe Nalimanitra Ravison teo amin'ny fandraisam-peon'ny Zidel Rasoa Nandrasana. Ny fanadihadiana natao tany amin'ny faritra atsimo atsinanana moa zany a dia ny tadiavana sy nanaporofona hoe misy fifandraisany marina ve ny tsy fahampin-tsakafo sy ny tsy fananana tany. Izay zany ny tena zava-dehibe tao anatiny ka nijerena tany fotiny ny hoe inona marina zava-misy mahakasika an'izay fanana tany ao anatin'ny ankonana izay na vehivavy mitarika an'la ankonana na lehilahy dia nijerena ihany koa hoe manahoana ny fomba fisakafoanan'olona tao amin'ny kommune folo a tao amin'ny faritra atsimo akatra hoe fanadihadiana moa izany no asehoanay androany tao anatin'izay a dia voaporofo fa ny tsy fananana tany ho an'ny tokantrano tsirairay a no mahatonga ny tsy fahampin-tsakafo. Ahoana moa ny endrika izany? Ny antsika malagasy izany a dia tanylova mibetsaka vitsy ny tena hoe manana fahazarana na hoe manana moyen ihany koa ahafahana mividy tany ho azy manokana fa tanylova avy any amin'ilay dadabe tany. Ka raha ohatra ny hoe misy ankonana anankiray a nanana tany iray hektara ny ankonana malagasy enina eo no ny zanany a amin'ny akapobeny dia nizaraina enina io tany ray hektara io a dia rehefa niteraka indray ireo a dia mizara ohatr'izay hatrany a dia tena hita hoe kely dia kely a ny tany ampiasaina. Io sary hoe kely dia kely ny tany ampiasaina io tsy any atsimo atsinanana ihany fa eto Madagasikara ray manontolo a misy an'io avokoa. Isan'ny niteraka ny tsy fampitsakafo ihany koa tany amin'ny faritra atsimo atsinanana ho iatra ny tatitra ny vokatry ny arivodoza sy ny fiovan'ny toetr'andro ka na simba ny fambolena izay nataon'ireo mponina tany an-toerana. Ny fanazavan'ny filoha-lefitry ny fikambanana Morasata Alimana Marika indray no arahantsika. Ia, zavatra tsapa tokoa moa zany amin'izao fotoana izao dia misy ilay tsy fampian-tsakafo tsy fanjerin-tsakafo amin'ny faritra atsimo atsinanana vokatry n'ireo rivodoza izay nandalo dia nisy ihany koa moa zany le ahitany a hoe ataontsika hoe kronika angamba zany ao anatin'izay fotoana izay satria misy periodina sakave indromia taona zany anatin'ny faritra zany hoe fotoana maitsahatra zany indreo anatin'ny taona ka tsy ampy le vokatra dia miteraka an'izay a tsy fampian-tsakafo izay. Ny momba ny fananan-tany kosa aloha zany dia voaretantsika hoe sarotra dia sarotra zany ny ananan'ireo tantsaha tany fananana noho ny fahasarotan'ny dingana tongavana amin'izay voalohany. Ny faharoa koa be dia be ireo vehivavy mpitondra tokantrano
nefa tsy mandova araka ny fomban-drazana ka tsy afaka ny amin'ny tany izany amokarany amelomany fianakaviana amin'ny manoloana izay olana amin'ny tsy fanjaritsakafo izay moa dia misy ihany koa ny sosikevitra amina vahaolana entin'ny fikambanana haratsika toy izao. Ao anatiny io vokatra io izany dia nanolotra piste d'action zahay. Ao anatin'ilay piste ohatra ny hoe satria fantatritsika hoe kolontsaina ilay faritra tsy matsinana ao koa mbola tsy mamela ny vehivavy handova indrindra ny tany izany. Dia anisany izany hoe ahoana ny fomba atao mba hahafahan'ny vehivavy mandova anankiray, ahoana koa na atao mba hahafahan'ny vehivavy mahazo tany. Eo koa ny tanora izay fantatritsika tanora zao manana ny hery ahafahan'ny miasa mamokatra ny tany a, dia anisan'ny tafiditra koa izany hoe ahoana ny ahafahan'ny tanora mamokatra bebe kokoa sady manana tany. Ka ny ao amin'izay pista izay izany a dia handresy lahatra amin'ny fanjakana hoe zarao amin'ny malagasy ny tany. Ny fantatritsika isan'andro dia ny investisseur privé sy ny investisseur étranger ny tena omen'ny fanjakana tany ngeza be, fa tokony anana tany koa malagasy izy aloha voalohany izany a, amin'ny malagasy anazy dia tokony manana tany izy eto Madagasikara. Dia anisany izany izay hoe handresy lahatra amin'ny fanjakana hoe zarao amin'ny malagasy aloha izany ny tany, ary indrindraindrindra zarao any tantsaha izay mpamokatra mba hahafahantsika miady amin'ny tsy fahampitsakafo. Lafy mavao hafa kosa indray miantoka ny faripahaizan'ny mpianatra eny anivon'ny sekoly ny fisian'ny trano famakiam-boky. Hita ho miasa hirano mantsy ireo mpianatra ankehitriny amin'ny fifehezana ny mamaky teny sy manoratra na ny fiteny malagasy izany na ny fiteny vahiny. Ilainana izany ny famerenana sy fampirisiana indray an'ireo mpianatra amin'izay famakiam-boky izay. Nisy ihany koa moa ny fitokanana ny trano famakiam-boky tetsy amin'ny EPP Ambohidrazaka kômina Lasoura androany nataon'ny Lolo Madagasikara Richard Ramanambitana. Ankoatr'izay ny fanokafana amin'ny fomba ofialany koa ny taom-pianarana 23/7 24/7 tetsy amin'ny EPP Ambohitra Zaka ity. Ity amin'ny faritra faratrano indray ny tenanay mitsidika hifotony anatanteraka ny velorano ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina dia ny velorano fahaefatra indray izany rehefa avy nanatanteraka izany teny amin'ny faritra atsimondrano tamin'ny herinandro lasa teo. Androany izany ny zavatra iseho manokana namariana ny fotoana androany dia ny fanokafana ara ofisialy ny taom-pianarana 23/7 sy 24/7 eto amin'nyity EPP Ambohidrazaka Lasoura ity, dia indrindraindrindra ity bibliotheka izay hotokanana androany ity. Andritry ny taona maro izay nosokafana ity ecole publique primaire ity dia mbola tsy nisy izany trano famakiam-boky izany, ary isan'ny manamarika manokana ity fotoana androany ity izany a io ataontsika hoe fanokanana ny trano famakiam-boky io. Ny ilainy izany an'ny mpianatra satria manampy ny mpianatra maky boky aloha voalohany indrindra, ary anitsy ao anatin'ny fahaizana manoratra ny teny. Hitantsika fa efa somary verivery ihany ny mpianatra izany eo amin'ny resaka fifehezana ny orthographe na amin'ny teny frantsay izany na amin'ny teny malagasy na amin'ny teny anglisy, dia ilaina indray izany mamerina izay izany a ao anatin'ny seham-pianarana, ao anatin'ny sehatry ny fampianarana tahako izao izany, ary isan'ny nanosika manokana izany a nanampy ny reto mpianatra ireto izany a hiverina any amin'izay famakiam-boky izay. Ankoatra izay dia nisy ihany koa ny fampitaovana nomenan'ireo mpianatra tao amin'n'ity sekoly ambaratonga fototra tetsy Ambohidrazaka ity, arahantsika toy izao ny toy ndresaka nataon'ny andriamatoa Richard Ramanambitana Lolon'ny Madagasikara. Nanolorana indrindra ireo fitaovam-pianarana maromaro tahaka ny table banc avy amin'ny fitondram-panjakana, ny kit scolaire ho an'ny mpianatra, eo ihany koa ny ataontsika hoe fanomezana manokana an'ireo mpianatra eo izany, dia ny fanamiana manokana izay nangatahan-dry zareo izany a, dia ny t-shirt sy ny polo an'ny mpampianatra. Eo ihany koa ny lafiny faharoa dia ny ataontsika hoe ny fanitsiana ny soratononina, satria aty am-pianarana ity izany a no aizan'ny ankizy mahay mianatra ny soratra na ho tononona na ho soratana na ho vakiana. Dia izay izany ny tena ilana ny ity bibliotheka vaovao ity izany a hosokafana arotokanana androany izany a ho an'ny mpianatra eto amin'ny EPP Ambohidrazaka. Ary ny zava-dehibe dia hoe ny fitondram-panjakana misy izay tarihan'ny filoha
Andratsela amin'ny fanatanterahana ny fieloan'ny fahefatra dia mametraka foana ny laharam-pahamehana ny sehatra fanabeazana sy ny fampianarana eto Madagasikara. Ary izany no mahatonga ny tompony andraikitra rehetrarehetra miezaka manatsara ny fomba fanakikezany sy fanatonany ny vahoaka izay amin'ny fanolorana sy azo atao anatin'ny fanampiana amin'ny masamy malagasy. Fa ny fahasivy ambin'ny folo ny volana oktobra ho avy izao kosa no hanatanterahana ny fampiratia ny iraisam-pirenena ho an'ny trano fonenana na ny Salon International de l'Habitat izay karakarainy ny Forelo Expo. Misy ny tolotra vaovao ho fankalazana ny 50 taona ny horenan'izany, dia ny fanomezana toerana ireo matianina eo amin'ny sehatry ny trano. Misy ihany koa ny fampafantarana ireo orinasa misehatra eo amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Ary antsika to izao ny fanitadiana momba izay teo amin'ny fandraisam-peonin-jaka Kandrina Vontosoa. Ny fahasivy ambin'ny folo ny volana oktobra ho avy izao no hanatanterahana ny Salon International de l'Habitat etỳ amin'ny Forelo Expo. Ankalaza ny 50 taona nisian'izany salon izany isika amin'ity taona 3 sy 4 arivo ity. Izay mpikarakara moa ato amin'ny Forelo Expo dia nampivory androany ireo mpandrahanjara mba hanomana amin'ny fomba manetriketrika izany aniversaire 50 taona izany. Ny zava-baovao hoentinay dia ireo fihenam-bidy voatolotra ho an'ny mpitsidika rehetra mandritra n'io 4 andro io. Fa ny Salon de l'Habitat koa dia ivotoerana anankiray ahafahan'ireo mantsianina professionnel ao anatin'ny sehatry ny trano manomboka any amin'ny kely indrindra ka hatrany amin'ny lehibe indrindra mba hahafahan'izy ireo misehatra mampafantatra n'ireo vokatra sy servisy kasika an'izay tontolon'ny fanorenana trano izay. Izay mpikarakara tao Forelo Expo moa dia manome toerana lehibe ho an'ny fandraisana andraikitra ho an'ny fiarovana ny tontolo iainana na hoe eco responsabilité. Misy fitoerana manokana atokana mandritry ny hetsika io ampafantarana ireo vokatra na orinasa koa misehatra tanteraka ao anatin'izay fiarovana ny tontolo iainana izay. Ny zava-baovao iray hafa dia ny fisian'ny toerana eny ivelany natokana ho an'ny ireo aménagement d'extérieur sy ny momba ny zaridaina rehetra. Dia izay ny koa tompokilasy tongovavy no entsika mamarana ny fampalalam-baovao teto amin'ny radio Antsiva ankasitrahana feno ianao naharitra anyn'izany hatramin'ny farany.